tsy misy ao anatin'ny anisany mpandray anjara amin'ny ralia sitraka dia ahoana indray ny fanomanana amin'ity efa vita ny reconnaissance ahoana fandehany ny reconnaissance ny anay vita maly sy afaka maly moa zany dia araky ny règlement de passage ihany ny azo atao zany hoe andalovany indroa le lalana amin'ny rally. dia ahoana ny ahafantaran'ny olona hoe de passage io zany zao izy zao io reconnaissance io mandeha amin'ny sary io reconnaissance io hita amin'ny sary io dia io zany le lalana ho ataonay rapitso sy mandritra ny week-end zao dia en fait ny tena ataonay amin'le reconnaissance mandray ny notiny détail le lalana rehetrarehetra ny angle ny virage ny piège rehetrarehetra ny distance rehetrarehetra satria vao mandalo indroany io zany zay tonga dia mandeha azo tenena hoe à fond rehefa tonga ny rally dia mila détaillé tsara le note zay satria tsy hainy fantasiko hoe ahoana tsisy olona tsisy officiel ange mijoro eny dia ahoana ahafantarana hoe tsy mety ny efatra miverina zay na indimy non indraindray ny amin'ny départny reconnaissance no misy membre ny fédération manisa hoe impiry zay ty olo ty nandalo officiel foana zany reconnaissance membre ny fédération fa tsy officiel zay mahatonga le izy dia ahoana ny tokonaina zany zao amin'ity tafiditra anatin'ny fiadina tompon-daka Madagasikara ty vonina tsara sady ty rally ty misy coefficient ambony kokoa noho le rally voalohany teo zany hoe zay raha tsara placement ty mahazo point betsaka kokoa noho tan'le voalohany teo sady amin'ny catégorie anay manokana 12 zay zany hoe nitombo olona anaky dimy teo zany zany hoe vao maika mahafinaritra be ny fampiady temps sy milalao miaraka amin'ny roa akama zay tsy nanao tamin'ny voalohany teo dia vao may mahafinaritra ho anay le izy io moa zany ny fikajina le isa rehefa avy eo mitambatra fotsiny zay tsy nanao dia 0 point ohatra ny misy manche anakenina dia mahazo point isakiny manche marakaraka ny coefficient ohatra ny anam-pianarana ihany zany hoe matière zao coefficient ohatr'izao dia raha sy tenenina raha mpitoviana an'izay zany dia misy matière anakenina amin'ny rally satria manche anakenina dia samy misy ny coefficient dia amin'ny farataony ny atambatra amin'ny point rehetrarehetra dia eo no mivoaka hoe iza ny champion de Madagascar dia misy ny pilote dia misy ny copilote misy isaky ny catégorie pilote copilote jeune copilote mixte féminin PDP tokony asiana koa hoe ny commentateur efa be point nareo tsara koa zao zany rally fozahora zany fa manena le miembotra hoe course marche arrière ay resaka dalo zany sitraka aloha arosoko aminao misy vahiny anankiray eto izy natsoina hoe Kaila izy ndray mpanao rally izy fa mivavany azy ny tena izy tonga dia miazakazaka be manao ny Kaila manao daholo nareo rehetrarehetra faly tonga eto indray fa manena zany pelipelikotra zareo menatra nefa izy nitsady izy tsy menatra indrindra amin'ny eto ambony plateau i Kaila ve fa nanao rally somary misetrasetra zay koa dia somary tia moto quady zavatra mandeha aingaikaingana rehetrarehetra ohatra ho vavaka ihany hitanao zany izy miaraka amin'ny sitraka amin'ny rapitso dadanay ny copiloteko ay toy ny mahazatra dia raha tsara fahatongavana zay dia sady fête des pères zany amin'ny alahady no zany hoe cadeau an'ny dada zany io cadeau an'ny dada zany andohaka atsika hijery arrivé any dia andreny sitraka fotsiny any sy ny dadany fa tsy mety zany aiza moa ny arrivé eo mercasine any eo mercasine ihany ny arrivé amin'ny firy eo no première voiture nandrasana raha tsy diso amin'ny efatra eo angambany eo mercasine eo amin'le nazaven'ny trop teo dia eo nizay ny première voiture tonga eo dia tonga dia remise voavity zay zany hoe nareo zany tonga eo irarina tonga eo amin'ny efatra zay tonga voalohany io zareo manao rally miracle tonga eo zareo amin'ny efatra dia ao aorinan'io rally asakimo io inona indray zao ny rally manaraka préparé ny sitraka amin'ny 22 juillet raha tsy disa 22 23 24 weekend ohatran'ity any le izy dia io mbola tsy fantatro hoe aiza le izy fa zay fotsiny daty efa nomen'ny fédération sy ny organisateur fa mbola 2 semaines 3 semaines avant rally io zany fa fantanay hoe aiza misy an'le izy indraindray mety tsy eto an-tanàna indraindray mety
Niny kenina fotsiny hoe mety anao faritra Ambositra any le izy dia hiteo zany. Ny matetika moa ny rally tahaka ny reny dia anisany ihany koa mampivelatra ny fizantany, tontolo fizantany satria araka teny sitraka teo zao misy hoe rally any Ambositra, misy koa ohatra ny rally Boeny koa misy dia misy koa ny rally de Letchia. Zany rehetrarehetra zany anisany mampivelatra foana ny fizantany ary mampiroborobo ny fiarinany ny any toerana izay lalovan'ilay fiarakodia. Fa ny tena anisany tena fiarakodia ny anisany tena miroborobo indrindra dia ny mpivarotra pneu sy mpivarotra lasantsy. Any amin'io satria mandany pneu be sy mandany lasantsy be. Miankina amin'ny lasantsy aloha mandany be zay satria amin'ilay tômôbila efa conçu-ana compétition zay dia efa somary modifie kely zany le izy amin'ilay resaka mitady puissance. Dia raha ho anahy manokana zao manao 25 litres au 100 zay ohatra dia misy nefa mbola manao ambonin'io, misy manao 50 zany efa tsy efa hitovy VX V8 zany mihoatra kely latsaka raha ny VX V8 mihoatra kely dia misy eny nenay zay fa ny sasany misy tafiakatra zanaonao le VX ko an-trano tsy dia zay le izy misy latsaka misy mihoatra misy tonga 45 au 100 50 au 100 miankina amin'ilay tômôbila. Dia sasany tsy mandeha super 95 ohatran'ny tômôbila tsotra, ny sasany efa mandeha afaka 100 ll ohatrohatr'izany le izy. Ireo tômôbila ireo zany mijanona ohatrany hoe le Clio any sitraka zany zao mijanona fotsiny ao an-trano rehefa tsy misy rally. Mijanona fotsiny kopakopahana diovina jerena atao mangirana tsara velomina kely zay mihitsy zay mihitsy ka dia mirary soa sotra be zany mirary soa amin'ilay rally dia ataovy mamay nitro sady mba tsy intsony izy